Anolotra lava-piringy mamepona ho an'ny lampantanana Banja Toalaza moa ny polisy nasionaly mandritra izao fankalazana izao tafiditra ao anatin'ny fiaraha-miasan-drotontainy koa ny fanomezana tahaka izao fa nanolotra valopy ho fandraisana anjara amin'ny fanampiana ireo vondron'olona maromaro ny ekipan-dramatoa Voangy Rajaonary Mampianina teny amin'ny lampam-panjakarana Ambohitsirohatra no nizoran'izany fanolorana izany. Nanolotra valopy ho fanampiana ireo vondron'olona maro samihafa ny ekipan-dramatoa Voangy Rajaonary Mampianina vadiny filoham-pirenena. Fantatra nandritra lanonam-panolorana izay nitotosaina tetsy amin'ny lampam-panjakana etsy Ambohitsirohatra ary fa ho an'ny lafiny ara-pivavahana dia nahazo valopy mitetina roa tapitrisa ariary ny Louvito, ny fiangonana Anglikana, ny Chorale ao amin'ny FJKM Ambohipotsy Rasalama Martyr ary ny mpanazava izay ankalazan'ny fahavalopolo taona nisiny. Eo amin'ny hisehatra ara-panatanjahantena kosa indray dia nitolorana roa tapitrisa ariary naraina vary dimy gony ny Azoimi, nahazo efatra tapitrisa ariary kosa ny Federasiona Basket Vehivavy ary roa tapitrisa ariary ho an'ny Federasiona Karate. Eo amin'ny sehatra ara-panabeazana kosa dia nahazo enina tapitrisa ariary ny EPP Andriampamaky anamboarana efitrano fianarana miisa roa. Mikasika ny lafiny ara-pahasalamana kosa dia nitolorana valopy mitetina telo tapitrisa ariary ny ray aman-drenina zaza iray izay mila fitsaboana noho ny aretina keratokone izay mahazo azy. Nahazo efatretsy ray tapitrisa ariary ihany koa ny ray aman-dreniny zaza iray izay marary ny meningocele ka mila fitsaboana ihany koa.